Manano mbola tsara tokolasy tokovavy ho anao tsarakiraika isa tokantrano manaraka ty fandarina zany malaza ity. Resaka kolokolo moa no malaza amin'izao fotoana izao ka hifatoa ny fandalinana sy fanadiaditsika amin'ity andro alina ity. Resaka kolokolo satria nandehabe tao anatin'ny 2.7 ora izay ny amin'ny hoe tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny fiadinan'ny Repoblika no tratra manatanteraka izany. Tratra teto Madagasikara na nitaraina n'ireo mpandraharaha vahiny tamin'ny fitondram-panjakana fa tratra tany ampitan-dranomasina tany Londra tany. Tratra ambody io satria tao anatin'ny fotoam-pivoriana niarahany izany tompon'andraikitra teo anivon'ny fiadinan'ny Repoblika izany miaraka tamin'ny orinasa tany Royaume-Uni James Field no nisy ny fiantsona nataony tompon'andraikitra orinasa io rehefa nandeha ny fifampirarahana amin'ny hahazoana taratasy ahafahana mitrandraka arenakibon'ny tany eto Madagasikara ka nosandaina vola manodidina 5,4 livra sterlina sy petrabola 500 izay ao anatin'izany orinasa zany amin'ny alalan'ny fitrandrahana tanterahany eto Madagasikara. De kolokolo ny anaran'izany satria ny sandan'ny taratasy amin'ny alalan'ny fahazon-dalana dia sandanina vola cadeau ary petrabola ao anatin'izany asa izay tanterahan'ny orinasa hanao ny asany eto Madagasikara izany. Ity kolokolo ity dia anisany mamparefo ny firenena aty Afrika. Fa mamparefo ihany koa ireo firenena any Amerika avaratra anoany sy ireo firenena izay sahirana ara-pivoahana tao Eropa tao. Ka niezaka ny nametraka ny programan'asa teto ambonin'ny tany amin'ny taona 2000 tanoany mba handresy izany kolokolo izany izao tontolo izao. Ny firenena mikambana rehefa nandinika ny amin'ny hoe inona no olana mahatonga ny fahantrana ary inona ny olana izay mitarika indrindra amin'ny fahampotehana eo amin'ireo rafitra rehetra eto ambonin'ny tany ka mampitarazoka ny ady amin'ny fahantrana dia tsapa tamin'izany ny amin'ny hoe ny fanjakana be kolikoly dia fanjakana mahantra ary fanjakana marefo. Ny kolikoly zany rehefa resy dia resy ny fahantrana ary raha matanjaka ny kolikoly dia matanjaka ny fahantrana. Izany indrindra no antony nahatonga n'izao tontolo izao nanomboka tany amin'ny taona 2000 tany nametraka ny amin'ny hoe rehefa sokafana ny mondialisation miaraka amin'ilay hoe globalisation dia tsy maintsy apetraka ny rafitra ametrahana fanjakana tsara tatana sy fanjakana tandalana. Bonne gouvernance c'est état de droit. Dia napetraka zany ny rafitra miady amin'ny kolikoly teo amin'ny setra iraisam-pirenena ary nandrafitra lalàna maro samihafa dia ireny rafitra teo amin'ny setra iraisam-pirenena ireny avy eo no nomena vahana tamin'ny alalan'ireo masovoan'ny Nations Unies na ny firenena mikambana mba hiasa amin'ny toerana izay iasan'izy ireo amin'ireo mpikambana eo anivon'ny firenena mikambana izany hoe ireo firenena izany. Ho an'ny eto Madagasikara nanomboka tany amin'ny taona 3 no niady amin'izany kolikoly izany ary nametraka rafitra tamin'izany ny filoha Marc Ravalomanana. Efa niresahantsika tamin'ny fandaharana zany malaza tamin'ny herinandro lasa iny ireo fametrahana ny paikady samihafa ahafahana ho tonga amin'izany bonne gouvernance na fanjakana tsara tantana izany sy hoe fanjakana tadalana état de droit. Ka ady natomboka voalohany tamin'izany ny fananganana komity amin'ny ady amin'ny kolikoly. Napetraka ihany koa ny antoko-pitsarana manokana hitsara ny raharaha momba ny kolikoly na ny chaîne pénale izay lasa pôle anticorruption amin'izao fotoana izao ary nanaraka azy ireny dia ny CSI ary taty aoriana moa zany dia nisy ny RAI izay manao ny fanakiazana ary ny fitazomana ihany koa ireo fananana azo avy amin'ny tsy ara-dalàna. Ny rafitra miady amin'ny kolikoly mazava ho azy zany dia ny CSI, ny SAMIFIN, ny Bianco, ny pôle anticorruption ary ny RAI ho an'ny eto Madagasikara. Raha ireo rafitra 5 ireo no resahantsika dia azo lazaina fa tokony ahafoana ihany amin'ny ampahany ary apidina ny kolikoly eto Madagasikara satria efa mahenika sy mahasahana ny Madagasikara izany rafitra miady amin'ny kolikoly izany ary miaraka mitantsolika izany ny sehatra ny firenena mikambana amin'ny alalan'ny fampitaovana ara-teknika, fampitaovana ihany koa amin'ireo fiofanana maro samihafa sy ireo fanomezana ireo tantsoloka eo amin'ny lafiny arabola izay mampiodina izany ady amin'ny kolikoly izany. Kanefa moa ny sanjo iray loasa tsy ilaozan'izay amarara
ary ny omindray mandry tsy ny ray mifo. Nanana finiavana hanadio sy hametraka ny fipetra-pitantanana madio ny filoha Marc Ravalomanana, fa rehefa tonga ny fanonganam-panjakana dia tahaka ny tsy nisy avokoa reny ezaka rehetrarehetra ireny. Ka na de teo aza ny fitohizan-draha raha-mpanjakana, continuité de l'État, de toy ny rano an-damosiny ganagana, ary toy ny ganagana mitety asa, na toinona ezaka rava-maina hoy isika taoriana ny fanonganam-panjakana. De zao hitantsika izao ny vokatry ny fanonganam-panjakana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mihitsy ny atao hoe taleny kabinetra ny fiadidinan'ny repoblika no voasambotra tratram-body omby manao fanelanelana arabola sy para na action zay takina eo anivony zany fanomezana licence na exploitation zany. De afa baraka Madagasikara enotsika teo amin'ny sehatra raisam-pirenena ny vaovao navoaka ny correspondante ny TV5 Monde teto Madagasikara, ary naoraka ihany koa tany amin'ny RFI sy ireo famoaham-baovao maro samihafa, ny Club Mediapart, ny Le Monde sy ny sisa. Fa ity aloha ny sary sy ny feo zay navoaka ny correspondante ny TV5 Monde miresaka indrindra izany fahatratrarana ny taleny kabinetra ny fiadinan'ny République tany Londres izany. Quelques mois de la présidentielle, une nouvelle affaire de corruption embarrasse le pouvoir à Madagascar. La directrice de cabinet du président a été arrêtée jeudi dernier à Londres pour corruption. Elle aurait empoché 260 000 € versés par une entreprise minière britannique spécialisée dans les pierres précieuses. Un communiqué de la présidence annonce son limogeage immédiat alors qu'elle est encore détenue à Londres et qu'elle doit être entendue le 8 septembre. Les précisions de Gaël Borgia à Madagascar. À Madagascar, les affaires de corruption, de malversation ou de fraude fiscale impliquant des hommes politiques sont devenues quasiment banales, mais les condamnations par la justice malgache restent rares. C'est donc la première fois qu'un haut responsable de la présidence est arrêté à l'étranger pour corruption présumée. Il s'agit de Romi Vos Andrianarsou, directrice de cabinet du président malgache depuis mars dernier. Le Financial Times a révélé ce dimanche qu'elle a été arrêtée en pleine réunion alors qu'elle et son associé, selon les accusations, étaient en train de soutirer 260 000 € et 5% de part dans d'éventuels futurs projets miniers de la société britannique Gemfields. L'ironie du sort, c'est que Romi Andrianarsou se présente comme une femme politique engagée, militante anticorruption. Elle était même présidente de la commission développement durable et intégrité des affaires au sein du groupement des entreprises de Madagascar. La présidence n'a pas attendu la décision de justice britannique pour s'exprimer. En moins de 24 heures, elle a limogé sa directrice de cabinet en indiquant que cette dernière était en congé et que donc elle aurait agi seule. Raha tsy aivina ny tantara dia anisany mpisehatra anatin'izany hoe fampandrosoana maharitra sy ny resaka fahadiovana sy fidiovana ara-pitantanana izany ity taleny kabinetra ity, na de mbola tsy voatendry ho taleny kabinetra ara. Nivoy an'izany izy ary nivoy ny fandrarany ny fizahantany maro lafy ho an'ny teto Madagasikara ka hisarika mpizahatany ho avy eto Madagasikara, ka nanitsy tamin'izany ny aminy hoe raha mbola manjaka ny kolikoly zay lesoka lehibe amin'ny fampandrosoana dia anisany tsy ampandroso ny firenena izany. Kiza moa nalala fa izy miteny an'izy teny ka izy no anisany lehibeny zany mpanao kolikoly izany ary tompona andraikitra amin'izany tratram-body omby tany Londres. Mampanongo tena ary mampahinankinaka hoy ny avy any amin'ny faritra izay. Raha toka ny olona heverina fa manana didy amin'izany ady amin'ny kolikoly izany indray no lohany sangany ary mitarika fahafahambaraka ho an'ny Madagasikara. Aka ny rehetra lesona izany, indrindrandrindra ireo mihevitra fa hitondra fanjakana. Araka ny rehetra lesona ihany koa ho an'izay maniry mba te hanovany ty Madagasikara ty, ny aminy hoe mba fidividio ihany ny olona zay hitatana firenena, fa tsy zay olona mampandrevirevy sy mampanofy ary manao resaka amin'ny alala ny abobo sy arotabebaka no heverina fa hametrahana safidy. Mila mandinika ary akaiky fifidianana zao mba tsy ho voafitaka fandro fantelony ny vahoaka malagasy. Fa reverenantsika ty kolikoly ty de efa nisy nanaitra lavitra an'izany tao anatin'io fitondram-panjakana io, ary tsy iza fa olona akaiky ny filohan'ny Repoblika. Niara-vondrona tamin'ny filohan'ny Repoblika tamin'ity fitantanana ny firenena ity satria vondrona zay nanohana ny filohan'ny Repoblika IRD no nirotsahany vodina tany amin'ny district ny Congo.
dia Solomamboka Brunel Razafy Androfo zay ny teny misy tamin'ny kabarina taony tany kongony amin'ny hoe tena raha misy fanjakana be kolokolo dia izao fanjakana amin'izao fotoana izao. Natsony mihitsy ny amin'ny prime ministre hoe dia mitaza-potsiny ve ny prime ministre amin'izao kolokolo tsy fakahitana eto Madagasikara izao. Enotsika vetrany. Tazo manapetaka tamin'izany no hoe ady mikolokolo, iady mikolokolo. Fa mandrakiny androany zatsy mbola maharegny le prime ministre izay chef du gouvernement, chef de l'administration sy magnandro appel à l'ordre. Mais ça suffit, atanomy ty kolokolo ty, mais c'est trop, c'est trop. Ndreta amin'ny SVM tsy mbola mafikolokolo ohatran'izao. Mahafoka sy mahafitina zavatra marobe izao fandarina resantsika izao. Ny aminy hoe mbola azo antoka sy azo antenaina ve ny atafavoaka amin'ny Madagasikara raha toka manjaka ny kolikoly. L'exemple vient d'en haut. Na hoe miainga avy aty ambony ny ohatra, ka raha miainga avy any ambony ny ohatra, olona mpanao kolikoly, olona matanjaka eo amin'ny andraikitra no manao ny tsindry sy tery samihafa ahafahana manan-karena sy ahazona ihany koa mitsetsitra ny haren'ilay firenena, dia mba mahasorena ihany mieritreritra zany amin'ny hoe hoentinaiza ary ahoana no avin'ity Madagasikara sy ny vahoaka malagasy ity. Soa nefa fa tsy nanaiky lembenana ny orinahitra James Fields manoloana izany adivarotra vola sy petrabola izany tany Londres tany ka afaka niantso ny National Crime Agency dia mipotra zao ny marina araka ny fahitantsika azy. Raha fanangonam-baovao maro samihafa dia hoe amin'ny hoe ny 9 septambra no tanterahana ny fitsarana Andramatoa Romaindrenarsoa. Ary fantatra ihany koa famoaham-baovao samihafa fa mety ho avy eto Madagasikara ny polisy britanika hanohy ny fanadihadiana mikasika ity raharaha ty. Re amin'ny alalan'ny fivoaham-baovao maro samihafa moa izany. Azo antoka araka izany fa hitatra zao raharaha izao ary raha toka anarana olona ray, roa, telo nefa mivoaka ankehitriny zany hoe Ramatoa Romaindrenarsoa, Andriamatoa Philippe Tabuteau, Singa Gérard zay mpitarika ny UEM Initiative Emergence Madagasikara mivoaka amin'ny famoaham-baovao isika, dia mety hitarika anaran'olona maro samihafa izany adefitra izany ary mety manana ny famoaham-baovao mikasika izany raha teo ihany koa ny orinasa James Fields zay nanaovana izany taky ara-bola miendrika kolikoly nataon'ireo tompon'andraikitra tany Londres ireto. Eo tsika mahita izy fa ny vaovao moa dia miparitaka ary miazakazaka saikisa-tsegondra isa minitra isan'ora. Amoaka izany ny eto amin'ny fandarina zany malaza mba ho fantatry ny vahoaka malagasy fa zay aloha no azo ambara. Zany zava-misy zany malaza makasitraka tompokolahy, makatelina tompoko vavy.